Bokin-kirantsika. Fandaharan'ny Radio Vaovao Mahasoa atolotry ny zandry notiavin'i Jesoa Kristy Voary Hasina. Ny fandaharana bokin-kirantsika no ifampitantanana aminao indray ankehitriny dia am-pifaliana hatrany. No iarahako aminao amin'izao ankehitriny izao. Ankasitrahana rahateo ianao mbola miaraka amin'ny onjam-peon'ny Radio Vaovao Mahasoa na aiza na aiza toerana misy anao handraisanao izao onjam-peo mamintsika izao. Handray tononkira vaovao tsika amin'ity an'ity famelohan'ny zavatra rehetra andao ary hisaotra ny Tompo e! Famelohan'ny zavatra rehetra andao apetraka eo am-pelatanan'ny Tompo ny fotoanantsika. Derainay ny anaranao Andriamanitra fa Andriamanitra masina Ianao ary na dia masina ary Ianao dia tia anay izay olona mpanota, fahotana tokoa no tsy tianao fa izahay tena novonjenao. Jesoa Kristy a! Mangataka ny fanatrehanao izay handinika an'izany fahamasinanao izany amin'ity anio ity an! Dia manatreha izao fotoana izao an, ny Fanahinao Masina angatahanay hanazava anay an, amin'ny alalan'izany tononkira izany. Hatakaranay izay hafatra tianao hampitaina ihany koa. Misaotra Jesoa Kristy. Amen. Hiaraka amin'ny groupe Ba isika amin'ity anio ity a! Atao atolotra anao ny hira dia aorian'izay ho raisintsika avy hatrany ny tononkira. Masina ianao, masina ianao, Masina ianao Andriamanitro Tsy misy ny toa anao Masina ianao Masina ianao Masina ianao Andriamanitro Koa misandrata ianao Fa maneran'izao tontolo izao Tsisy hery matohitra anao Miankohoka eo anatrehanao Fa masina ianao Hey. Fa hatramin'izay ka ho mandrakizay Tsy miova raha ny herinao Zava-bary rehetra manaiky anao Fa masina ianao hirantsika izay e, tsisy vina aminao fa efa hainao tsara e! Humm, groupe ba no manao an'iny hira iny. Ndao ary, ny lohatenin'ny hira, Masina Ianao. Masina Ianao. Andalana voalohany, andalana voalohany. Masina Ianao, Masina Ianao. Dia miverina indroa ilay hoe Masina Ianao. Midina an-dalana, Masina, Masina Ianao Andriamanitro. Masina Ianao Andriamanitro ô. Midina an-dalana, tsy misy ny toa Anao, tsy misy ny toa Anao. Midina an-dalana, Masina Ianao, faingo Masina Ianao. Masina Ianao, faingo Masina Ianao. Midina an-dalana, Masina Ianao Andriamanitro ô. Masina Ianao Andriamanitro ô. Midina an-dalana, Koa misandrata Ianao, Koa misandrata Ianao, Koa misandrata Ianao. Midina an-dalana, Fa, fa manerana, manerana Izao tontolo izao fa manerana izao tontolo izao midina an-dalana tsisy hery tsisy hery mahatohitra anao tsisy hery mahatohitra anao. Midina an-dalana, miankohoka, miankohoka eo anatrehanao, miankohoka eo anatrehanao. Midina an-dalana fa masinianao, fa masinianao e e. Midina an-dalana fa hatramizay, fa hatramizay ka ho mandrakizay, ka ho Mandrakizay, midina an-dalana, tsy miova, tsy miova, raha ny herinao, tsy miova, raha ny herinao. Midina an-dalana, zava-boary rehetra, zava-boahary rehetra manaiky anao, manaiky anao, midina an-dalana fa masina ianao, fa masina ianao. Ny mpikaniratsika ary dia groupe ba, groupe Ba. Ndao ary aloha averiko aminao hatramin'ny voalohany hatramin'ny farany aho izay tononkirantsika izay. Ny lohatenin'ny hira, Masina Ianao. Masina Ianao, Masina Ianao, Masina Ianao Andriamanitro ô. Tsy misy ny toa anao. Masina Ianao, Masina Ianao. Masina Ianao Andriamanitro ô. Koa misandrata Ianao. Fa maneran'izao tontolo izao, tsisy hery mahatohitra anao. Miankohoka eo anatrehanao fa masina ianao. Fa hatramizay ka ho mandrakizay, tsy miova raha ny herinao. Zava-boahary rehetra manaiky anao fa masina ianao. Groupe Ba. Tao averina aminao ary aloha ny hira ary izay ho averina aminao hatramin'ny voalohany hatramin'ny farany farany ny tononkirantsika. Masina Masina ianao Masina ianao Masina ianao Andriamanitro Tsy misy ny toa anao Masina ianao Masina ianao Masina ianao Andriamanitro Koa misandrata ianao Fa maneran'izao tontolo izao Tsisy hery matohitra anao Miankohoka eo anatrehanao Fa masina ianao Hey. Fa hatramin'izay ka ho mandrakizay Tsy miova raha ny herinao Zava-boary rehetra manaiky anao Fa masina ianao Fa maneran'izao tontolo izao Tsisy hery matohitra anao Miankohoka eo anatrehanao Fa masina ianao Fa hatramin'izay ka mandrakizay Tsy miova raha ny herinao Zava-boary. Ianao. Masina Ianao, masina Ianao, masina Ianao Andriamanitro, tsy misy ny toa Anao. Masina Ianao, masina Ianao, masina Ianao Andriamanitro, koa misandrata Ianao. Fa manerana izao tontolo izao, tsisy hery mahatohitra Anao. Miankohoka eo anatrehanao fa masina Ianao. Fa hatramin'izay ka ho mandrakizay, tsy miova raha ny herinao. Zavaboary rehetra manaiky Anao fa masina Ianao. Groupe Ba. Izany tokoa anie ny Andriamanitsika e! Andriamanitra masina, ilay Andriamanitsika tsy misy ny toa Azy. Masina, masina Andriamanitra, izany ndao hanandratantsika Azy manerana izao tontolo izao, tsisy hery mahatohitra Azy. Ndao hiankohoka eo anatrehany hatramin'izay ka ho mandrakizay, tsy miova raha ny heriny ary ny zavaboary rehetra manaiky Azy. Fa masina Andriamanitra, kanefa n'Andriamanitra masina ary Izy dia mbola tia ahy sy anao izay mpanota. Fa ny fahotantsika no tsy tiany, fa izao sy anao kosa ilay olombelona mpanota dia tiany ary tiany rahateo ho ao aminy. Te hahita ny tavan'ny Tompo rahateo ve ianao? Ary tiany rahateo ny handrosoantsika, handehanantsika, hizorantsika amin'izay fahamasinana izay. Satria izay tsy manam-pahamasinana tsy hahita ny Tompo anie e! Hoy izy ao amin'ny Hebreo toko fahefatra ambin'ny folo, ny andininy faharoa ambin'ny folo. Hoy izy ao amin'ny Hebreo toko faharoa ambin'ny folo, ny andininy fahefatra ambin'ny folo, Izay tsy manam-pahamasinana tsy hahita ny Tompo. Taona antsika, mampianatra antsika, masina ilay Andriamanitsika ka ndao hanahaka Azy. Raha teo handio ny otantsika, ny amintsika manontolo ka ho an'i Jesoa Kristy. Mankasitraka Andriamanitra o Fanahy tsy mendrika anao ary izahay na izahay izay olombelona mpanota ara dia nao entiavinao maimaimpoana ny fahotana eny tsy tianao Andriamanitra o fa izahay dia tena tianao tokoa dia isaoranay anao ankalazanay ny anaranao. Misaotra noho ny famindram-po lehibe ary misaotra noho ny fitiavanao anay. Dia indreto indray izay Andriamanitra ô, havaozina eo anatrehanao ny fanoloran-tenanao, havaozinay ho anao indray ny fanoloran-tenanay ho anao an. Manjaka feno ianao Andriamanitra ô. Misaotra Jesoa. Amen. Fanatro indray ara fandaharana boky ilantsika tamin'ity androany ity an. Manome fotoana anao amin'ny heriny anio. Raha sitraky ny Tompo indrindra. Indray tononkira vaovao indray isika. Mbola azonao atao hatrany mandefa ny soso-kira miantso ny laharana zéro 33 14 792 08 zéro 33 14 7 9 2 zéro 8. Afaka mandefa message ihany koa ianao any amin'ny messenger Voahary Hasina. V-O-A-H-A-R-Y-H-A-S-I-N-A. Ho anao izay tsy naharaka ny fandaharantsika teto kosa dia azonao atao hatrany moa manaraka izany any amin'ny YouTube Bokikira. YouTube Bokikira. Metraka antsika rehetra eo ambany fahasoavan'i Jesoa Kristy ho amin'ny manaraka indray raha sitraky ny Tompo indrindra. Masina ianao, masina ianao, masina ianao Andriamanitro, tsy misy ny toa anao, masina ianao. masina Ianao. Hey. Fa hatramin'izay ka ho mandrakizay, tsy miova raha ny herinao. Zava-boary rehetra manaiky Anao, fa masina Ianao. Natolotra antsika teo ny boky kirantsika. Fandaharan'ny radio vaovao mahasoa niarahantsika tamin'ny zandry notiavin'i Jesosy Kristy voary hasina.